Fantatrareo ny vaovao e. Tsara vokatra. Mihetsika masculin zao ty, mihetsika masculin, ngeza be, lava be, mihetsika masculin, azonay mihetsika masculin ah. Fa misy resaka ambadika an'io indray hoe azonay indray zany ty resaka ty a, de misy miverina manimananina indray le lakolosy be ao hoe inona indray hono zany hoe nahazo indray hono de fa nga fa nga tianareo indray ty zavatra ty e, wawawa e sy ny ohatrohatran'izany. Fa inona moa fa nga moa ny olona zany rehefa mba hoe mahazo an'io zavatra io de tsy maintsy hoe inona fa tsy maintsy zao le izy. Ny RDJ no nanantona anay, ny RDJ no niteny hoe angatahan'ny public ny hiranareo a, de zay nahatonga anazy lafo tao. Lafo tao zay fa tsy hoe zay tonga tany hoe ao ampidirina angany anay efa tsisy na zay tsy nandefa hira tany fa zareo tonga de naka an'le izy a, de nalefa an'le izy. Donc hoe nisy arrangement zany avy any amy zareo hoe nalefany any le izy na tsy nanatitra hira tany ary zay a. De ny olona zany efa manafosafo, de anao ndray mbola andeha hivovo, mbola tokony hivovo ihany zany zay na de mba manafosafo ary ny olona a. De efa tafiditra atao moa le izy, de nahazo anakiroa e, nahazo anakiroa. Ny anankiray rapy. Iny le manahirana be mihitsy iny zao, halala halako be mihitsy hoe mpanao sokoso ndray hono zany mahazo ny rapy. De zany ve tsy ohatrany hoe ny alika zany aty a, de vorona aty a, de vorona ndray mandeha manakorotana ny alika ary zany ve? De raha ohatrany hoe lasany any. Ohatr'izany izy, ohatrany hoe le tompom-bady indray zany zao no lasa hoe Marary be zany, fa rectifieko le cause teo, marary be zany, misy tsy ahita tory am'zany eo ein. Le izy zany zao e, ny tena tian'le izy tenenina de ny iny dikan'io zavatra io a zany a, hoe azonay zany le rapy a, ny dikan'izany zany hoe ny mozika tsy finoana fa filinina mozika, fa tsy hoe aila afaka manao zay tiany lahy ndreo zao. Porofo ngeza be hoe voafehanay zany le izy, fa tsy adala daholo koa reo mifidy reo a, na be da be raha tsy tian'iniriny, fa matoa iny voalohany tao a, de misy majorité anako ao communauté zany ao a mifidy an'iny. Donc hoe azo lazaina hoe tsy zay ny favori amin'io a, fa azo lazaina hoe voafehanay zany le izy raha miteny tsy miangatsy e. Raha tsy tianay lahy de tsy mety foany reny a, fa nefa jerena mahazo antony, de ahoana indray zany? De ahoana zany hoe mpanao sokoso indray mahazo antony zany? Fa ohatrany hoe efa naninona daholo zany ny mpanao rapy tao, mpanao sokoso indray mahazo antony? Sa hoe mahasika be ve zany? Manahirana be raha iteny an'ity Manahirana zavatra ty be le izy. Hoe ohatrany hoe ny ambony fandriana zany de lahy miaraka amin'ny vadiny lahy, de ny anaran'le bandy hafa indray mitony. Hita fa ohatry zany mihitsy nge le izy, ohatry zany ny fatsapanareo an'io, fa aza mandainga halala le izy koa. Ny dikan'le hoe le dikan'le hoe maty le rap gasy a, averiko foana moa fa efa rap indray ty, de borotsaka eto daholo indray e. Ny dikan'izany hoe maty zany tompoko a, de tsy voatery hoe maty ny izy moa zany, hoe za mihitsy mahay manoratra, matoa hoe maty ny teneniko de miprovoque olona be da be le izy. Fa nefany a, le maty moa zany a, ny dikan'le maty hoe zavatra tsy mihodina ntsony hoe business tsy mihodina ntsony, hoe kely audition ela tsy mihodina ntsony e, de raha nampiasa Raha raisina vola tao zany lahy de efa perte. Raha raisina hoe ohatran'ny ty indray zany le izy, raha raisina hoe ohatran'ny ty zavatra mijoro be ty zany le izy a, de raha malemy ty zavatra ty, tsy afaka mampirevy an'le ohatrohatr'izay tsony e, azonao? Ohatrohatr'izay le izy, fa raha ty lampirevy de velomy foana io, atao velona tsara foana miaraka amin'ny business manodidina anazy, ohatra hoe mba misy business a, misy communication manodidina anazy, misy zavatra be da be, fa tsy variana mifampialilalina ao za lahy hoe tsy mifanenjinejika zany no tena zava-dehibe anatina mozika e, de na hoe anatina rap e. De hoe ny tiako tenenina fotsiny hoe ny hitako hoe amina manokana hoe inona ny tsy mampandroso an'le rapy a, ny hitako am'le izy a, mibandy ny ankamaroany eto Madagasikara mahay mitaingina instru, de mahay manao flow a, de mahay mizeste ambony instru, fa côté textuel tsy manana fomba fanoratra personnel sy mandalina lalindalina rehefa manoratra. Zay no mahatonga an'io miramina be, fa ny olona am'izao a, rehefa sur Facebook efa mahita zay zavatra tsara de efa mandeha ho azy na tsy publienay zany. De zao e, tapitra resaka an'iny a, fa zao rehefa andehany matoa ny antony ty eto a. De mba aleo mba hizarazara hanina kely ho anareo marina e. Ho amin'ny bandy moa zany ny tena marina, ho amin'ny bandy moa zany e. Zity. Talaisany. Ho an'ny bandy moa zany le mandrangitra fantsy zany tsy le tekola rery ihany fa de nengo an'ilay zany fa ty zao misy style 3X Energy ty maka ilay zany gingembre de potehana tsara ny gingembre, de avy eo ampiarahana amin'ny cola, asiana kely 3XL ohatrohatr'izao adiny 1 alohan'ny acte ho an'ny lehilahy lehibe de makobo an'izany io na le acte mandeha ao alohan'izay. De rehefa avy eo miverena ao amin'ny commentaire ao raha ohatra hoe diso ny zavatra teneninay. Nenazy zay moa zany, nenazy zay na mba hoe reveko an'ity a le izy a, rehefa ela le makafoka maraina iny de maka rano siramamy be la rano tsotra de atao mamy be, de afangaro amin'ity e, de afangaro amin'ity sotroiny lahy, tonga de afaka le makafokafoka sy ny marary an-doha. Tonga de Zay e, zay.